Tsiambaratelo. Ah ino ato baban'le Jao ô! Voazana, le poetiky zala mandroso anao antragno e, ary tô koa zala refa vantagna magnano sary adignana ry lesy de vavahadinay toy e, mandroso anao ngiah. Eh re baka mahagaga mihafahafa ndraiky aminay. Are atanay magnano magie io kara ohatra tsisy fahagagagna be ndraiky atanareo andavanandro akeo ay ke arô anareo mandroso e zarazarao aminay raha tegna nampavantagna anao fa zay tô mba te ho vantagna otrenao koa. Ya eh eh, ame rano mbôla higiaka eh, fa tegna mbala reraka be o, mbala higiaka rano hely. Aa lasa nangalako rano antragno akato fa raharaha koa ny miaraka am tovolahy akato eh. Ary ilana an'izay ry zalahy reto. Tsara mbô nanjary raha. Lava raha antragno anazy, tsy raha manjary. Tô roa nataoko ranon'ampango lasteo satria rano manitsy baka hainao fogna fièvre typhoïde magnadary. Ranon'ampango? Ia, anao mahafady ranon'ampango? Rehefa tsy figiahigny reo. Ranon'ampango fagnajagna olo. Ke ino raha nomeko anareo? Za tsisy congélateur, zay olo mahantra. Fa nananay tokony tsara nivoatra, ohatra tsika taloha regny, are baka fa nanagna zalahy ke. Magnanto edy misy aminay akato eh. Za rô tsy giaka io eh, tsy coca aby raha amenao avy akagny moa rano mafana. Za tsy raha ologno mifana ke hamiana io. Eh, atao magnankory ma izy ty ingahy le poetiky va? Are baka nahita tsaratsara ny fiainagna tô ke. Koa tegna namanao marigny za ingahy ambarà za eto fomba nazahoanao ariagnanà io rô. Anà tatitato kony volany raiky anao tsy hita, anao mipody avy agny karaha moi seky tsy hainay kony eh. Asa ino raha nazahoanao raha re rô? Mila sangalava a, sangalava. Ino ma raha tiako koragnina amizany? Mila mahazaka affaire laligny. Tô ndraiky misy plan ambarako anao. Plan oe? Agnatin'ny taratasy ty? Ia, tanaty taratasy tô. Tô zany plan avy tamin'ny tô nazahoagna raha jiaby hitanareo igny. Ary izy tô manjary apetraka anao aminah dinidiniky hely plan tô asa aiza tanagna tô iagny. Ooh tandremona fô mandeha agnaty alan'i Bejango kony e! Avy eo aminjay eky mandeha agny Mahamavo, tsaka rano i, agny misy raha zay agny. Hum ah anareo hamono zaho eh, za tsy avy akagny. Zany edy raha fa nivolagniko teo hoe mila sanga lava ho za mazaka affaire laligny. Zerina e, anah hagnano tsara tsy hagnano hatsara fa io izy avelako aminah. Zay za fa izy moa misy olo mandigny za aminay agny. Ya zalahy e! Mba azafady hely ô le potika e! Azafady hely malôha. Raha misy iza raha? Amin'ny maha namako anao baka ivolagnako izy tô edy e! Asa mba ampindraminao 2000 hely fa tsisy roa kony zahay akato e! Atanay 2000 fogna vidianagna tsivaky kapoaka araiky avy eo felifely mafana magnan'igny. Zany tsy magnino zany amin'ny maha namagna anao. Za rô tsisy 2000 e, roa aligny dongany fô misy aminahy mô igny. Tano agny fô rô ambiny fô andro hafa koa e! Oa zala, nanambola ngiahy igny e. Ha! Efa azoko malôha plan tô diniky aligna araiky za mandiniky raha tô iagny. Alefako agny ry zala zanako miseho matanjaka an-tanagna aketo. Zay adona e, mbesa za fa za nengala casquette-nakahy zany. Izy koa tsy kalahy miditra akato de very levier ndeha raha hafa edy. Ary anareo zay ela fa zah mandigny e. Ah juste mangala raha fona za fa tsy ka fa izy. Ary aloha basy fa zah mandigny anah eto ke. Tsy efa mamy koa na le jaro. Avy papa eh, ino magnanaovana za mamy papa? Anah nge tsy mandiniky velon-tegnanao, za to koa rô tsy hatanjaka magnatoa fô eh. Ary izy efa ela tsy andeha 25 taogno tsy mba mikôtrokôtro hoe magnankôry i velon-tegna toa amin'ny farany. Ô 25 taogno ko papa mba tsy mety mamelon-tegna eh, 30 taogno zay vao commence magnano raha karaha zegny. Atsika tô nge ambanivohitra fa tsy am ville akagny. Anah zay fa mitaritarika amin'ny ingahy Lezefa io koa anah zay. Tanao magnano bazar io misy 20 000, 2000 fogna lanao amin'io, tsy vakiany kapoaka araiky avy eo fely mafana 300. Mazava? Ya mazava papa fa ka karaha koa mba tsy mahazo 25 000 hely. Ny akeo ara tsy hay anaovagna azy ke. Anao mipody avy agny misy plan zay mety anao. Mampanakarena zany ingahy a. Tsy mila migiaka toaka anao fa ambarako anao raha zany niany haligny. Ya ke manakoa moa zany papa e, zany misy trosan'ny toakan'ologno e, tiako hisaigna bôka raha zany. Hitanà dalagna anà zany toaka mba manjary trosagnana tsy efa midady ny memenareo koa trosan'ny toaka anà zay zany. Efa ela bôka lapanay ary io bôka misy raha zegny, efa ela ny raha zany efa amperignano ny trosanakahy zany e. Ehe, ndao malôha ataovy bazary zagny mikoragna antsika roalahy avy eo. Ke ino volana teo papa tsy azoko tsara be izy igny teo. Ndà malôha ataovy bazary zany, oa zalahy. Ah ya, ok. Oa, mbala tsy afogna ngiahy. Ô le Jao ô! Ouais, karakôry? Malakilaky zalahy fa za fa mandigny e. Nagnadala ko Olivier tao e. Tsisy azo novolagny na zay tsy efa miaraka amin'ny le zay fa igny ampaka lava karaha ty tsy nawakoako ny karaha novolagniny fô de any bazary tsy vakigny zay tsy maintsy ataoko hena fô vola geda be to. Andeha bazary ry. Ary izy koa zany rô tsika andeha mahazatra andeha mitady mamay nareo hely. Efa hainà baka sady zay iny tokony agnefa volan'ny dady mamay le nigiantsika teto igny e, alako vola geda be to. Mafiregny zaho baban'le Jôfa nody zaho tamin'ny lalagna tagny, tegna sahiragna zareo akao eh! Ke ino mô raha natanao azy ino mô raha atana aminjare amizay zany zare ny fahasahiranananjare. Antegna baka mbô fa avy nijaly ho anake. Kô mbô nanjary hely nameky azy plan oe, plan le nahitagna raha igny. Hum zare ve ndraiky tsy hagnano hizesizesy tamintsika aketo zare ze kofa ohatra mahazo avy akagny. Tsisy raha atahorana re moa ho avy agny. Asarotany mandeha akagny zay re haiky be. Avy rô fa lôhalôha rô amin'ny aty alan'i Bejango rô fa milefy ity. I tsy vakin-jare io agny. Nambelako agny, tsy haiko izy nandeha na tsy handeha moa asakasaka anazy. Ô le Zefa! Ah! Ah! Anareo minjona e, atsika hihinagna. Oa, zay mo an-tragnonareo eto. Ah! Andro marivariva be magnantô. Ah! Za tsy hihinagna fô. Amezo randrano kabaka hely fagna ranon-dakonareo mba giagiahy kely aky fa mampare ho azy ity. Oa rô, anao olo migiaka toaka mahery be magnano eky anah tsy hihinagna. Ha! Diniho tsara be fa vavoninahako ny ratsin'ny toaka e. Ary anah rangony na randraigny jusqu'à andro tsovotry mbola akato. Ah! Tonga efa mahazatra zahay raha magnantô. Ah! Ary efa minana fa mezaho fagna ranon-kabaka zany giagiaky aky efa pare ody. Sagnatria ny vavaka anah koa maty aminay zay hay rô diran'andro e, ke anah tsy hihinagna. Anah mihinana e, handro kony efa haligny e, na ze hody veviagny tsara mandoky aby na olo tsy manambady sa anah maty andalagna akeo e. Aia! Marigny ndraiky baka zany fô za tokony kôfa avy mamo tegna tsy tia nankanigny migiagiaka ranon-kabaka fogna mahazatra za, za mahatonga za mangala ranon-kabaka aminareo. Ô zandriko le zay fa magnino ma anah tsy miala migiaka toaka ary anah amin'io migiaka le madihy mitsy toaka mahery amin'io. Maly ofinah koa io rô tsy tia ialako e, tsy ndraiky aby kafe-nah ialana. Ah io ndraiky baka matière de base rô. Eh samby zay fogna baka. Tô hanigninao e. Hum, maro kiso tô e, tô niandram-bolaniky. Ah, ranondranokabaka fogna ampiampy hafa tô, tegna tsy lany kanigny maroboe tô e. Ô Betina! Ody! Ô Betina! Zany kony misy ologno e handro fa halina za tô tsy boaka antany egny. Ary zagny tegna lejô. Anareo midira fogna e. Ya, karakory? Anareo minana e, nahatakatra ny masaka. Ary ingahy tombo mbola akato? Ah, za igny raha nideky be tato nahandro midiko nefa tsy hitako i kay. Kay ino dianazy eo avy any? Ah, araka raha nambarako anagny bôka, misy koragna levier tsy haiko, misy raha mampanjary ke amin'ny fotoagna aligny tonga nikoragna izy igny aminahy, de zany zany mahatonga za mandeha aminay are dôlo namagna mba tsara mba hiaraka hisaonty resaka fanjariagna zany. Esa mbô afaka hiaraka aminakahy andeha agny anare? Tarigny koragna zany akagny. Ah, iny tsy kabro raha zegny Bettina e, ôsa manakôry enà? Aminakahy malôkagna malôha tsisy olagna, zagny madamo e zay tô andeha, asa manakôry? Aleo anah ko andeha fôty voaravaragna io e, za tô ho andry. Anah boka tsy tokony mandry, mila mandigny za zay vao na vo mandry. Za tô kony tsy madôkagna andro haligny jiaby tô e. Ary izy koa magnanjagny anah gadrako agnatin'ny tragno fô ke, miambigny za avy akagny kô za manokatra tragno. Aô, tsy magnino. Zao antony tegna nagnantsôvagna are. Raha ny tegna marigny izy toy, tokony le jao fogna nanambarako raha toy, fa noho ny anare mpinamagna de nindesiny avy agny are. Ke raha tô zala raha mampanjary e, ary edy ny maha mbola matanjaka ke koa zagna andeha amy tany tô iagny, maty andalagna edy. Tô misy plan tô iagny, miala avy amy tanagnantsika mandeha manignanagna akagny, mitety aty alan'i Bejango raha ty. Azonareo honogno fa aty alan'i Bejango tsy tapitry koa tsy mandeha hongotro herigny andro are. Tapitry dia i dia hongotro mahazo aty alan'i Bejango, misampagna roa lalagna io, raiky magnandray, raiky mivalagna magnandrefagna akagny. Le raha tiako koragnina zany. Magnaraka le raiky ankahery edy areo edy e! Plan tô baka andesinareo le i raha mitaratasy tô ade. Homby amin'ny vavarano mamavo are, ake re mandigny. Lasa vakiky ndray mandeha misy sôratra baka amin'ny taratasy tô hoe ah! Misy antilahy zay miboaka ake. Raha vao miboaka antilahy igny, maro fady zalahy tanàgna io e! Ke misôratra amin'ny taratasy ty fadin'ny tany jiaby diavinare. Ao, mazava? Ino moa misy raha tsy mazava aminakahy papa e? Ino moa raha tegna diagna agny? Mitsangatsangana moa sa direct alatsaka Zagnahary avy agnabo avy agny vola? Ah tegna marigny, izy koa malôha ka café, ah za pare, matière de base nahy aby karazagny. Ary za ndraiky tsika agnontany, anà tebaka niainagna maro fady maro fady ary toaka tegna isan-draha maro fady azy kô regny tsinitsignin-draha regny ke mbô manjary andraisagna toaka ndraiky amy tany zany agny. Oa zalahy, are mandeha agnano plaisir nareo dianareo akagny sa andeha hizaha vôla zalahy? Mampanjary an'ingahy le poety io tagny, nandeha mitsofotro lava-bato, mbola mitobaka le fagnazavako. Mitsaka vavarano mamavo areo mandeha amin-dohan'io rano io akagny. Tafitsaka vavarano io anareo, misy fady ny rano io edy e, vakinareo fadiny am raha am rano io ake. Tafitsaka rano areo, misy lava-bato amizay akeo. Tsy maintsy misy antoboavy zay am lava-bato akeo. Ao. Tonga am vavahadin'ny lava-bato akeo reo, antoboavy io misy raha koragniny aminareo. Zay vao tafiditry akao are telolahy. Tsy hay na volamena azonareo miboaka avy agny, na vola am gony io fa tsy hay tsony fa raha mampanjary zay foagna zany ny fehiny e. Fa tsisy koragna lava eky. Dia hongotro herignandro. Tonga agnaty lava-bato akao reo, ao ma are mahay ze raha samborinare. Tapitry ny naha, ameko anare taratasy toy, anjaranareo mandinika azy, are samby mianatra, mahay mamaky teny. Osnabavy zany ke manakory antsika magnoloagna zany zalah? Vogno sa tsy vogno antsika? Ah izy koa kaban-draha mpanjary moi vogno satria ma za malôha tegna fa hempaka jaly malôha izy koa dia hongotry herignandro zegny za tsy maintsy mitady kafe maromaro satria hela antsika agnatin'ny fotoagna zegny. Ya, le problème ndraiky baka resaka toaka tegna karaha tsy ho afaka aminah, ke za tegna toy hindeha zirikian'ny maventiventy malany 20 litres regny ndesako toaka, asa afaka hagnampy za re o hilanja zima ankagny? Eh za zalahy tsy possible aminah eh, samy minday entagna anazy ary samy minday vatsinazy koa. Arô za ndraiky papandejo, ke manakôry tsara be mô kô hazonay fanagnagna io? Samy mahazo ninazy reko e, samby mitarimy ninazy, inona problème? Ehe, sao deboka tô tsara koragna ve manjary amizay lasa hoe hady be tsy efa koa. Mampalahelo za baka raha tana are telo lahy antanagna aketo zalah mihina migiaka migiaka toaka mihegny tsy hainao mangalangalatra raha am baiboly ologno akagny misaoma domy tsy hay fô eky e tsy aleo reo mba andeha akagny tsy mba mampanjary are zalah. Ehe, za baka fa tsy laviagny koragna fa handeha fô ke handeha moa satria za ko manjary avy agny mais mitombo fô toaka già satria vôla misy ke. Bon, ka ty basy programme e, raha zany tsy afaka ataontsika lava igny fa direkta efa tomontsika andro anaovantsika zany, manakôry ôhatra maray zany, mahay ka terantsika fa izy. Aya, tsy magnino zany. Ya, ka tena ndraiky tsy magnino fô za ndraiky mbola andeha zaza hely amin'ny tadin'ny main nareo ndraiky asa tsisy e ka mandindigny za hely areo e. Mbala resaka toaka fô zay zany ro ay manafo. Malany fagnahy za ndraiky kafe aminay ka mbola hely be, za tony andro tsy maintsy andeha amin'ny dadin'i Bako aka fogna e. Aiza lavana re koragna zalahy andao re zesaka avy magnomagna maraindraigny be aketo rendez-vous nareo mandeha re teo lava eo. Ah ka ty zalahy eh, samy minday vary nazy raha fa volagniko teo avy ake samy mivatsivatsy resaka kabaka madiniky zany hoe lakomaigny na maiabalagna regny e na tsy vakigny regny e, regny zany kabaka antsika mba tsy mora maratra. Tegna marigny raha koragninahy zany, ilaigny regny lakomaigny sy ndraiky maiabalagna volagninahy zany satria regny tegna miady amin'ny galana. Fa problème fogna aminahy tegna tsy raha magnandregny e, tsaramaso io dia ka ôsa manjary indesigny. Bon, tsy magnino basy zany e, andeso agny antsika amizay mahita zay anaovagna azy. Zay, efa manome tsodrano anareo telo lasady za rangom-boalohany, tsara mandroso tsara miverigny, tsy mila mifagnaridia aho koa no reraka raiky, voria ao akeo izy malôha, afaka disaka vao miara-miainga, mazava? Bon, efa navita lavidavitra isika e, na ohatra antsika hangalangala kajo hely, aiza manakory zany? Tsy haiko koragna anah zany satria za zany fa tegna mitaky marigny kafe io e. Io koa rô tsisy raha mety agnanaovagna zany e. Sa raha nitoakan'ingahy atantsika rano kafe nazy? Aza manokoragna be magnano zany, zany koa ndrô tsy mety raha koragninah zany, aiza rano kafe afangaro toaka zagny rô? Ino ma raha mampijanona ry zalahy ry? Alaiza raha malakilaky fa tsika ataoko zalahy taraiky e, handro fa manjagna. Zipoka le zay fa magnanjao, mitaky baka kafe nakah, ke tsiko hoe hamatry hely kafe za. Ah zagny efa tsy vita fa tsika aleo fogna eky e, any koa anao vao matry kafe za mahita tany manitsinitsy agnatignaty alany. Za tokony le zay fa efa malemin'ny kafe hoe anah baka matanjaka ny toaka. Oh, aza fampivolagna raha hohanigny rô e, na koa malemy nihinà mangina fogna moa nahazo tintineninao. Le halako mikoragna anah baka za halanah matry kafe nakah. Alôlôha angia he, fa izy ndraiky anah koa tsy hagneky, fa ritinazy raiky zany, zahay andeha. Ah, anah koragnan'i papan'i Lejao tsy mila misarasara dia zagny e, izy koa magnanjagny arahantsika fogna koragna anah zagny. Oa le zay fa rô. Oe. Anah matanjaka toaka rô babenah be tianareo e, agnatin'ny aty ala misy rano agny, agny antsika magnano kafe. Mama ty olo jiaby navanjagnahary samy misy tognony kô rô samy minday vatagna anazy izy koa tsy afaka vola e. Anah rô agnano tsinjay andraha edy e, za ko rô tsy mahatonga azy io e. Za boka tsy hahatonga azy io koa. Oh, tsy mampimalo e! Tsy zokiko môra fogna dianakahy re mandia naloaka fogna ary niany takako fogna. Zay akaiky aminao e. Azay are zalahy are malakilaky fa eto mantsy tsy nisy tokony hamaritagna izany e. Oh babe ah reraka kony e! Ya tegna pare kony e! Ary izy tokony tsisy azomoaty e! Zagny problème. Ya, iry tapatapaka zoma direct ampiretina ho azy. Anah rô le zef mandeha mangala zomoaty e! Direct atsofina andriko motro reo. Ya ary mbola zany za zomoaty zagny ary. Ya tsy magnino zany. Tokony ko tsisy namako mandeha agnaty ela be magnano tokony tegna mampahatatra reo zoton-dreo e! Ino hitanà vorogno igny? Ah tompoko la tegna raharaha tenjary toy e! Ialagna koboigny tsara be zegny antsika eto ko mandry alina bôka azo any tsy maintsy mandry amin'ny rokabato maratsy jiaby. Eh asa mbô manakôry eky vadiko zay? Sitrapoko eky hialaza zay oe ke hoandry am rôkadrôkatra vato aby reto zalah? Za mro alagna tehitrehitra izy amizay fa tsy manolo hafa izy an-tanàna zany. Ah! Afaka koragnana tsy manjary be zany koa aza mandra magnano zany zalah. Ary hela koa le zefa igny. Oye! Oye! Za zalahy eh, misy raha maro. Ino zalah? Ino? Raha misy ino drô? Tsy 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 haiko zalahy raha faranahy ho aho eh. Ary boka malaky eto za koa zalahy fa tsy afaka eh. Amin'ny toakan'ingiahy fogna ze zagny. Aia moa zao ndesinareo? Ah fa tsy tonga koa. Za fa tako zany lirindrindra eh. Izy io mbô migiaka tahaka raha mbo matasy dra be karaha izy. Zay koa ny le zalahy to bodiaky e! Oa zalah! Azoko amin'ny mbola tsy miditra agnaty ala velogno e, mbola miakanta eto fa karazany tahotrona. Mbô nakotsra be diantsika toy. Aia zalahy ry diregna nareo zalahy raha nivolaniko zany e. Mbô zahavo hely taratasy nindesintsika ka sao misy raha fady any amin'ireto edy. Toboka taratasy. Eto mbola tsy dia misy fady loatra e. Io. Ode! Papa Letsao ô! Ah nama miresy foana e. Ah nama raha antragno ato fa karaha tsy menagna. Ah za hitanao ingahy tegna miasa lôha. Lôsogno agny baka gagno anahy regny. Ke asa magnankôry dian'ery zalahy zay naraindraigny be zare lôsogno tsy hay na nagnankôry zay agny tsy hay na nagnankôry. Moa afa lôsogno zare nandeha agny moa tsy nikôpoko hely aby. Nikôpoko igny rô. Mandeha agny tsy maintsy mikôsoko misy raha kopôhigny. Vao maika tsy mazava aminah raha koragniny ingahy ty. Magnano hody moa ny tena koragny sa ino? Mandeha moasy. Ah! Ary zare ro tsy nivolaniko izany eh. Ary efa sakafo amboaro menimenina mo maty zany eh, maty tsy hita fipody eto. Ary firy lahy moa zare loso agny amin'ny? Eh, telo lahy zare akagny. Le zanako zay, avy eo le zefa, de misy ingahy raiky manambady zay agny. Avy sakavy amboaro saignanare mbala diany zemo agny tsy talandoha ambonin'ny vera agny. Ke magnino ma anao tsy nivolagna am Melodoc anao nanome plan mila magnano hody gasy raha ty eh! Anao ko rô mamono ologno amzany eh! Ke tsô mba hainareo eky matoa aty ela be vakivakigny mbô mampiasa saigny baka ary efa nisosoratako edy ndraiky raha jiaby mombamomba zy am taratasy igny moa ary ama tsô mba namakimaky hely tsy nambarana zare mbala misy enti-boavy zay miboaka ka avy eo misy enti-lahy cola be zay sy ndraiky mijokogno agnatin'ny lavaka eh zany efa amboary fogna saigninao amzany fô. Tafopody eo edy zare tafompody moa afa hefa zay. Ary zare tsisy telephone akagny. Ana ma raha olo azony agny moa hena misy réseau ro agny tsisy réseau na ny araiky. Zerina fa ialako ana moa alifahagna ana zany. Sady ha misy vaiavy eroy agny. Ana ngiako mbola eh za ndeha hindrigna agny. Ô izy ko rô vadin'ingahy lôsogno nandeha naty ala akagny. Za tsy miasa alôhan'izany regny raha fa tsy tafipody rô. Tegna marigny ngamba tsy tafipody marigny ry zalahy regny. Andrandrasako malôha herignandro koa tsy mipody zare herignandro tsy maintsy arahiko akagny. Ô lafie! Misy ino e? Mba andraso baka. Adiaso kely za. Za tô ialanao e, za misy mivadiky tsy hita tsy mety mahay havy. Vadinao? Zany efa maty, afa maty. Amboary eritreritria. He nataony nomboan'ny vadiko e, navolavolagna azy. Vadinao moa tsy agnatin'le ologno nagnaraka ery le zefa ndraiky le jao nandeha agnaty ala igny? Ia. Afa efa e, efa zany tantara zany. Io manko mahatonga navolagnà zany ze, tsy mazava aminahy kony e. Zao izy ambariko anah mazava tsara be, tarigneso tsara be sokoafy sofinia. Tagny edy nampanjary zah ziketo nampivantagna zah fa tsy ambonin'ny talandohan'i Yaveh raha igny. Dikan'izany ko tsy mikôsoko, maty, efa KO. Ino moa ataoko amin'izany ze e? Tsy efa fanjariagna moa nandifasana re vadinare nandeha agnaty ala be ho agny? Ia. Ao! Za fô ke tofo solony mbalôha fô vantagna edy enà. Ke nama tsy manambady ndraiky. Ino moa raha kotiana zany? Anà fôgna kôfa tia anà za mifagnaraka fô tsika, avy le raha. Mankôry eky zany niany, vadiko fa fatiny tsy hita, eny eky misy olo tia za tako ankôry eky zizy amin'ny manambola, ary za basa tero aminay agny eh. Ya, tsy magnino, ary enà makara ambonin'ny môtô ato. Karakory zara? Antsika raha hijanona fa andro fa haligny e, sady za zany fa komasy fa reraka koa. Ia, tegna marigny. Kay manakory antsika tokony ty hinagny? Asa manakory le zay fô? Ehe, dinika re fogna zahavagna e! Zay hitanare mety aminah aby. Ia, aleo ka tsika magnano zany eky aloha somary zavo hely taratasy igny sao de amin'ny tany fady aby tsika eto. An, ma! Loza mitatasa lahy e! Raha misy ino rô? Fady jiro aketo e, na môtro. Fatin-draha. Azoko tsara baka zany fady raha mazava fogna eky. Fady raha ma- ka ataontsika manao koa amin'izay hahandro vary zany. Ya, io ndraiky vary tsy dia problème loatra fa resaka kafe fô baka mahay malimiko ny zalahy za zagny. Or ndraiky raha zay moa tsy manjary testegny hely malôha. Eh, zagny zalahy vilao agny eh, maraindraigny ko mitady hevitry ny finanagna zany moa. Amy tany fady aketo regny piripiritra moa drake sady kafekafenazy baka ajanony lesy te moa tsisy testestegnazy. Ah tsy possible zany, tsika tsy maintsy mahandro. Vilao môtro zalahy, tsy maintsy mahandro atsika. Le zefa, nda mangala azomoaty. Aa are mra magniry reke za raha nare ah za tsy avy any za fa voindry tagny igny za fa tsy avy any fa efa re foiky ndao. Ndana be ty na. Aa ya, za basy andeha ary. Tsakavy tsofy ndraiky môtro. Ya, raha volagniko aminah le zay fa rô karaha ty e, anah rô za mba hialanah fidian'ny toakanah fa izy io kôfa tsy zahanao olon-draha zay raha volanin'olo jiaby soherinao aby. Hum, olo zalahy samby am raha manahiragna azy e, are mandro mahandro nare mandrao afo moa ah, mlay za fagnandragna hely verre raiky edy koa. Ah na niany tsy mezanay hanimba na tsy raha bekinaziny. Ary kafe nare iny baka tsy masaka re tsy meko toaka anah koa. Raha misy ino zalahy? Ata! Nanakory? Tompo tsara tao e, tegna tsy vaky zara raha tao e. Raha misy ino ngiah? Raha misy ino? Tsy hay aiza olo manopy. Hum. Avy koa tasonareo zalahy. Ary ko zalahy firegnandrahanare efa volagniny fogna e, tany efa vady are ry tenenigny izy fady ke mbola refa ko miarigny ho azy. Mbala agnatin'ny loha boka fadifady zany zalahy, mety aby raha jiaby manomboko lagnina eto. Direct aboaho Bettina tsy vakigny aminah kao. Ah tsy possible e, lavitra reo tany misy tsy vakigny zagny, farany ambany akagny. Ary izy koa zagny nakaka ato marindrigny, tsaramaso tô igny, tô fa ekelopitsika aketo. Ana mora alefa kao, sasakaligny ke tsika mihinagna zalahy. Ah. Ah zany tsy mampimalo tsika bois rô tsaramasonà zegny e. Ah tsy mety zany e, sindika za sindika anao boaka miabalagna feky e, tô moramora masaka. Eh are fogna fô za baka mahazo raha tô fa izy zany sady mandoko tsaramaso avy ake tsika migiagiaka aketo. Toakanao niany rô aholako e. Mahaiza tanao azy. Ah raha mitoaka gasy ah tsy possible, mbola anah koa sao izy tsy maintsy hiriako fô raha karaha io, fôtony tegna mahatsapa lany fotoagna za aminareo aminazy. Akory zalahy! Oa zalahy, za moa raha fa mamo loatra sa raha misy ino? Za karaha maregny feon'ny antilahy akany. Avy koa nazy ndraiky vandivandinazany e. Oa zalahy, mbola ilainareo hono tsara be edy. Ka zay ndraiky be tinakay tsisy maregny zany nazy raiky fa sofina tegna sofigny rô. Efa niakatra dôzinazy. Eh zalahy, za! Ô zalahy, mba tandresinareo tsara be zalahy. Regniregniky izy io fa tsy regniky tsara bekiny. Za zala tegna tsy maregny raha zegny e. Eh, sofiny nabaka donto ny kafe-nahy sady mare manjavonjavogno maso, sofiny donto aiza regnesana zany. Are marambelogno za mareo amotrimotrionareo ny zalahy. Io zalahy io, za zavinareo eto lambony gauche mare zalahy ngiako eh tokana. Rivotra amin'ny kony mafy marigny. Oh oh oh, lôsy ny toaka igny e. Ô zalahy ambesa. Ô zalahy e. Tsy ndraiky maty ny tihinagna akato vadin'i Betina igny zalahy. Mody! Azovy moa zany e? Ah, baban'i Lejao fogna ty. Moa anah mivignà hoe za misy olo havy. Azovy, azovy izy io aka. Baban'i Lejao zany. Moa, aiza moa tany ivigniako amin'ny aiza? Ndamba nikomboany eka anah zany ohatra varavaragna io malôha. Fa zalahy, aiza, ya, ya, andraso ary. Tandremo edy na amin'ny nanentana za ato e. Ya, mandroso. Mbola tsara anao madama? Tsara e, kabary navy tagny. Eh, tsisy kabary ka. Mipitripitriaha e, io misy sezy. Tsy ndraiky semy izy le poeky igny ty. Dikan'izany le poetika igny zany mandalondalo ato matoa semy izy igny. Ranomagnitry nazy lasy ty amin'ny lamba ty ato. Wa, kabary navy avy tagny e. Ah, tsy de misy kabary loatra fa ramose-nao baka anisan'ny nagnaraka zanako nandeha agnaty ala any. Asa magnankory enao akato? Izy io koto mazava aminakahy loatra fa za marigny moa izy regny. Eh, nisy tany nomboan-jare zay koa tafipôtsy soamatsara zare io angatatsika amin-jagnahary. Tegna vantagna zare pody avy agny. Fa za baka mitsiditsidika anao akato fogna tsô misy fahasahiranagna mahazo anao. Aiza miditsy tambagna mandeha aminakahy ary hoe hangalatra savary na magnamagnanjany. Fa ratsiratsin-draha izy koa antegna tsy miboaka aketo. Ary azafady aminao edy, se misy njôvy ma misezy iankinako aketo an? Ehe, izy iny se misy ny vadiko fogna. Aa, nefa mahagaga misy tôbaka karaha misy ranomangitry lepoetika am raha ty. Ke ino ma raha vakiana aloha amizany rô? Aa, oa, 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 aa, anao matambango boany tao. Aa, ino ma raha rahina zany, ana miboaha rô? Sana io ty petraka akato koa. Ah, zaho juste hoe mamangivangy fogna satria ramose izy io baka nagnaraka zanako nandeha agnaty ala kay. Ya, ya, apetrako rehefa amin'ny magnaraka koa madama e, veloma. Asa ino raha vakivakian'ny loha amin'ny ranomangitry ny chemise-nahy to? Sa zigny fa mpandeha ato sakaly? Ehe, sambany fogna niany nandeha tatô donc donc vadiko loatra no nahatonga azy. Zigny dako mbô misy plplan aminao. Fahafarahana fogna ze efa dila. Masaky feno farôratra mpitalandohanaha ato moa mbô ndraiky mifahafa za ambany koboaninao ato. Izy io tsara fafagna satria ko tsy te ho mantra be magnan'igny e. Ah ehe tsy tiako magnindroa mahita olo magnan'igny miditra akato. Ya vadiko ô. Baba Lejao, azafady edy. Raha magnakôry? Azafady izy ko agnontaniana, asa mbô hitanà tany mbô nivadiky rango narendregny tsary hita jusque zay fa tsy haiko tany misy azy e lany eky zaha. Sarotro ambara tany misy azy fa io baka reo nanjary nanambola io nanjary nagnanognano foagna ramosenao ke. Tsy azoko, tegna tsy mazava aminahy raha tegna tiana koragna e, raha nanankory loatra. Ah zao izay za tsy lava koragna aminao madama fa hitanao la fenêtre misokatra misy jiro roy agny? Ia. Anà zay ndana manjôzô akà fa anà koa magna magnonkogno tsy hitanao izy fa anao tsy mila magnonkogno fa tonga de sokafy de miditra. Raha mbô ino tany amy tragno karaha tragno tsara fandianana. Misôma dômy donc. Ia za handalo eh. Ia misaotra betsaka eh. Raha sagnatria an'izany koa kay la ôhatra tsy naty vadinao havy avy agny ke manankory moa zaho? Oe, mipody amy place ny laonina, mizy mipody vadika na miala. Eh, eh, alamino koragnanao e. Dikan'izany iregny efa tsy tafipody eo eky afaka ho efa. Za fô zany izy keo. Ah, ialahy hoe bisous hely edy chérie. I raha tanà nandianana nandeha niboaka igny kaiky mikoragna vaiavy akato anà. Amizay vadin'ologno koa. Ay, Taka ndraiky. I ino koa moa raha idiranao an-tragnon'olo tsy magnonkôro? Za boka tarô fa anao tsy baban'le Jao izy nenagna anà misomadôme akato za fa te boka tsy nagnonkôgno fa nidriky fogna. Efa ngiahy igny. Za eo andeha aminazy agny. Alô tsika madama, ialao azy. Veloma anao e. Le poeta, ary magnakary moa vôlagny tsy omena za eky. Androava, alô tsika madama, ndavo tsika. Vôlagny ino moa zy? Alô, wa ialao aty. Aiza raha e? Mbola nampitambizaha anà ndray andro agny ho azoko ana zegny. Tsika zala tonga midongogno eto e. Rô azahoano vavarano rô. Tsika jiaby samy miaraka mahita azy rô. Arô tsika tsy maintsy alaintsika esa lera roa arô. De rô tsika mbô manaranara mbô manintsinintsy rô tsika mantotototro esa manakôry. Ya, antsika koa antotry eto am dongony tô zaza lagnararaotra hely amatry efa hainareo e, kafe nitako koa raha tô ato ô. Alohan'izany aloha tokony zavantsika hely taratasy igny sao de tsy mety giagna kafe eto. Ary izy igny zay kony am lezefa ô lezefa tsy fa mamy koa lezefa aa. Zaha vonga masinazy boliakany beky. Karaha davôlagna. Eh taratasy zavagna fadintany. Ah izy tô ihany. Lazavako. Moy! Eto za tsy mety hinanandraha zany eh. Manakory tsara be io. Tsy mety hinanandraha za za boka taratasy. Ke tsy mety raha hitsakotsakoagna raha lesy te. Ya, fa ny biaka ndriky mety. Ah, ary anah basy olo mpinam-bary tsy magnino zahay higiaka kafe, ingahy baka migiaka toaka, eo ankena menda. Epoka ingahy tsisy mena zany, kafe na iarahantsika. Ya, ya, tsy magnino zagny, amekenah zagny, volohany fogna môtro zah agnaboaka azy. Ya, zany tsy malaigna direkta tsofiko môtro anaovantsika azy. Humm! Raha nanakory? Eh, tsy ato zala kafe io eh. Raha losogno aiza? Ino ma raha mampikakakaka anareo? Anao mbola reva alefaka rô? Ino problème nareo? Kafe tsy ato. Nariana le zay fa kafe nakah rô. Miaro aminakah rô anao e. Maza tata za. Izy raha veta tam gosy be tagny ambarana za ndreky mo. Hehe. Akory le Jao. Kafe tsy ato e. Ino tokony ataontsika? Raiky aminareo andehananareo amin'ny dobodobo hely ambany reo misy rano avy nisehin-dambo zay reo fa kere migiagia karaha reo baka reo bavokivoky. Ah em olon-diga karaha ny maloto zagny rô. Ah manakôry mô le madio aminah e? Ino mô toaka anah tô mô? Ia! Mba amizay baka mbô dontodonto zahay ave mbô tsy maregny tany lavitry. Mpa, nareo tagny tô mikinday hoa tsy nagnano. Alaviran-tany homboantsika efa kere mietry tinagna reky fa raha tô tsy ameko reo eh pah lova. Sady na tsy mezana zay lay kely tsy hoako ne sady nakany mbola tombosako azy zany tsy maha andeha jusqu'aiza. Ah alou basy tsika andeha eh. Aia! Keriza kely aza la tsisy raha giahy. Ah, zavinareo hely za mblay mbô giaka nihinaha tô. Fa! Oa! Karaha natsatso zalah. Fa! Oa! Ah, nanakôry moa toaka ka rô? Lany dose toaka ningahy. Oh zalah, tsy narianare toaka anahy ty. Ala mora alefiko arô. Ah, ke toaka be tenky hivadiky rano samby temo. Mety tonga any gosy koa rô zany eh. Tsy possible baka raha mavesatra be magnatao ho tonga any gosy rano eky tonga any gosy. He, ary ataovy magnania antsika atao am raha hifamitaka fogna fankahita tsika endaho ary. Zao zalahy eh, mba reko masy lagniny eto. Le zay fa baka le raha mahala fô efa tsisy toaka. Lany dose-n'ny toaka nanjary rano manintsy raha oa ka. Ara be tiana koa tsy haiko ô tonga ny gosy be kafe nazy dikany re zay samy tsisy dose. Commence eto zany zah mikomandy anareo. Ze raha ataoko tsy maintsy rahanareo zay. Mandeha mafy zah tsy maintsy atinareo ahatanterahana dianah. Ze raha volagniko tsy maintsy rahanareo e. Rahako mahandro na tsy maintsy mahandro. Zay zalahy tiako ambara e. Ah tsika zalahy impody sintrany e, za zeky e tsisy toaka ah tsika impody fogna eky e. Raha lefika zalah, alavirantsika be ke mbola impody andalagna. Tô rô tohizantsika fô diantsika e. Sady e tsisy mipody ambany na tsara be anah ko impody no mipody anah fa zay nga tsy mipody anah olo kely ansin'ologno. Aza tazagny namagna fa olo tsy ampy dose niany magnatary akeo e. Izy fa mivadiky lefika ve vilao izy andeha hidaboka agny e, izy ka andeha. Ô le zay fa za rô mahita solution e. Ino rô? Hitanà andana mandeha am talignandro rô hagny mba amizay mipody le dose tamin'ny dimbiny afaka nimoaligny igny. Tss! Mbako raha mbô misy kakazo mbô misimisy heriny ebe ka ty ambaranà za. Mbô azonao honiko ena mbô mivôlagna anah io rô ka fihinako tsy ho ela hitako koa e. Fa za ndreky mahita hevitry aminao Bettina. Hum misy ino koa lejô? Ah hambiny tsaramason'i le zef io direct karagnà izy mety direct totonao tavagnina karaha kafe izy avy ake. Ngiahy to tegna nivadika foampoagna. Avy aminah no ahatongavan'ologno regny amy tany misy zah ato, ary miomàna koa anah fa tsy maintsy ataoko mahita zah tsara be. Nofy moa zegny ty. Ah, ana tô mora nagnino? Ino mora natetren'andro aligny jiaby? Iza ty baka edy e? I karaha nahita antilabo somotra oy fotsy lambany mitsingevaheva izy ty hitako nofo zegny ty e, nofo fô tsaiky raha namarigny za. Hum, delire ana nandeha nandry tam vaiavy tagny fona tonga zezany. Mandria oe. Sao de nagnano hody zaha vaiavy igny amle izy andeha aminazy igny. Ah zao madama eh, i afodia tragno gadra tsara be ny fa sode misy olo miditra eke fô za mbala misy tany omboagna hely. Andeha aiza ko e? Ah namany dra fôgna antsika io i, za malaky fô. Ndao aiza mipodipody eky. Tsy heky dikany nofy be tsy manjary magnano igny asa raha mbo ato edy vaiavy. Zindre ndreky miresy jiro agnatin'ny tragno anazy. Ody! Ody ny ato! Wa Prisca! Tsy ato e! Reraka za magnonkogno andro amin'igny firy aligny. Hody ndraiky koa za. Hay! Andeha amin'ny madamo igny. Tragno amin'ny fanirahagna ny gadragna. Za mbô voazoky tsaiky tamiagna tô niany moa. Karaha mavesatra tagnandaonà zany. Raha misy tsy voatikitra ary rongo misy olo. Azovy! Azovy e! Iza? Azovy! Eh! Marary lahy e, anala aza mitikigny ambony ao ô, marary zaho ô. Oe, azoma zany, azoma na ho ao e. Asa loso zay vivadiky zay fa 2 heures du matin mbola tsy eto avy oaza raha raha loso e tsy loso mivay avinazy koa izy igny. Madame ô, sokafo, sokafo ny tragno, sokafo malakilaky. Maiza raha misy ino loatra eky. Ah, are mona zany ka wa eh mona. Za ambany ato, za ambany, fa ambany ato. Ary ino moa oa? Ino maro mampandongolotry anaky? Tarô eh, voatikiny, tarô, tegna voatikiny kone, na koakoaka haigny jiaby. Raha voatikiny ino loatra? Anao moa raha taiza? Ino koa raha mitiky olo mampomosavy, tarô. Zay na tsara na zay ndà fô boka mandeha mirendra i. Tsy era andro aligny jiaby mbola miboaka an-tragno fô. Eh, za tsy andeha eky vadiky, tsy hagnano eky za ry na. Eh, gadratra no tsy gadra mafy e. Ody eto le poetika e! Ody! Mandroso! Mbola tsara madama. Salama. Kara misy anao? Ya ka izy zay marary be ka antragno ka. Marary? Ya marary. Nda mandroso wa, mandroso ana, mandroso akao izy. Ha, raharaha koa hitako izy tsy hitahita ke. Ha! Karaha feno bebe hongotro tanagna. Raha lafo tamin'ny moto manareo to mbola tsara malao. Mbola tsara anaro aza mankalefak'ologno eh. Ana karaha fa mahay minday moto. Raha accident moto leran'ino zalahy? Izy tô mifankilifahagna fô fiaignagna tô za. I tsy lavon'ny moto zany. Ary raha nagnino raha nakoakaka be magnano zany? Ke ze mba tsy hainà franazy azy keto i. Haa za mety tsy namanao tamin'ny haligny donc eh. Satria ny omaly anao mbola hitako natanjaka. Tsary nisy bay magnani. Raha nagnankôry zalahy? Eh izy tokony andro aligny jiaby igny baka. Hainao mbola tsy hitsakatsaka tegna nanahiragna eh. Voa cheval eh. Voa tiky. Voa tiky? Tsy azoko tegna tsy mazava aminakahy raha tena koragny ingahy eh. Jorne, tsy lavo tam moto zany moa vadin'i Betina igny tsy mazavazava am tanagna tô. Tsy mazavazava? Tegna tsy mazavazava. Ha! Tojo raha koa anao tamzany eh. Ampongsavy moa mahay ôlogno zany ro. Ze ôlo takany na vadiny, tikinany fogna. Zany izy io eh! Raha tegna diako aminao io rô eh, asa na afaka mampitrosa vôla za hely anao fa lany baka vary fotsy enaha ka. Na le aminao agny tokony halaiky. Raha nagnakory zalahy? Raha atanà fa tegna manampôgno halako. Tsy tiako rô toetry namagna anio eh! Za moa nagnino anao rô? Za tantragnon'ny vadin'i Betina igny afa nambarana avadika edy. Avy koa hiseho anà andeha kalikalefaka za. Za tamizigny fa tsiky andeha aminà agnampody vola 20 igny. Tegna ho voaronay. Zany? Ya, alô basy zay andeha koa tsy mahazo koa zany fa ano mahivagna zalah. Aya, ana azendriky mandeha ana. Ay, ô madamo ô! Ana mangala vary fotsy amy madamo agny. Ô madamo ô! Wow! Ino ma raha mahavariagna re agny an-dakozia io e? Mahandro, magnino koa an-dakozia koa tsy ahandro? Ame vary dimy kapoaka baban'i Jao. Andraso zangalazy. Ah, zany baban'i Jao, magnaraha azy akagny ana an-dakoziny agny. Ia zalah. Oa zalah. Tapitra zalah aty rano Bejango igny e. Antsika zay efa miditry amin'ny vavaranon'i Mahamavo. Ke raha tiako ambara eto, efa tegna tafiditry amin'ny tany marofaly antsika io. Araka ny volagnin'ny Papa tagny amin'ny tô vavarano tô. Tsy mety mitoditodika eve fara fa lanim-boay edy. Sao de anagnan'olo fagnakena niany le zay fa anah mindriky ambambo tokana tsy ampy dose. Anah maty ato anah ô, ska ve manana tsara be zay zany? Moa ary hitanareo voay be ro ah na zanako fa tafantantsika tampoka hita voay be mitapy ro e. Zao zalahy izay are avy aloha moa za avy afara satria are niako afara nahatafitotodika aminareo fogna za. Are zalahy aloha e. Manakory eky antsika tô niany ary voaiko ny marikitry be magnano ooh ary jiko ny misy couleur ny lasiteo e. Ya izy baka zay e. Oh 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 Bettina mbo hitanao vaiavy io an? Hatsaragna mbaiavy. Hum an! Za zalahy tompony e satria za zokizoky. Mbola tsisy resaka zany mihitsy eto e. Antsika io mba vavarano misy voay be eto e. Aleo aloha ambesantsika eto viavy hetsika mizara koragnina. Oa zalah vaiavy kony kara olo fa vitako e. Ary zakilinina kony io e ii. Nagnadary maso café nao e fa tsy mahazo onondraha. Ino tsy zakiny zakiny io ko olo fa naty zany raolombelona akory moa na zany. Ke le problème nareo anie zalah ty sabotage zah fogna e. Ah! Ambilà zah ndeha agnatogno azy voalohany zah ndeha agnatanty azy. Satria hay raha amin'ny ohabolagna zegny. Mananjoky efa kolanteny, mananjandry efa kolanentagna. Ary zandry zah reto ndeha enta fogna ambilà zah ndeha koragna aminazy voalohany. Ya ndao eto zay mizaha anao. Sady za nge tsy misy anao ndraiky viavy zany. Tanjonakà vola fogna. Ary mbilà agnatognako azy. Olo fa vinanjy le ahay mipody ma olo fa i fa lolon'olo io. Nakanao re arô. Hitanare zalah Jacqueline zalah eh araiky niraiky natory tam teto io tam volagna mai igny. Akory za ty ko efa nivolagna ô mason'ny café ô izy baka marigny eky. Ke re zalah tsy mibalasy lasa saigny ke ino raha diny atao zalah. Ehe tsy haintsika eh ary efako magnantogna azy reo manontany sabo anazy. Ehe andraso boka izy ndika io zaha. Ah mbola mbola tsara madame ô. Karaha tsy namaly izy ka reo tomono amin'ny agnarana e. Mbola tsara Jacqueline ah. Mbola tsara e. Ah o zah ndraiky azao manamanao agnaty ela be to e. Ana i matokagna. Ia zalahy mara olo tsisy fanahy. Olo fahita be lolo be inona izy aminjagny mantsy. Ary ia zalahy ialako e. Ana i mandeha aiza rô? Zalahy fa tsika miaraka tsika jiaby e. Moi zahay tsy andigny anao e. Andraso za mbola jereo. Anà kony le mpigiaka café be tamin'ny fotoagna igny e, ary araiky io kony le mpigiaka toaka igny. Wala he maty atsika tô lahabin'igny e. Ka zany are zany nigiaka toaka tamin'ny fahitan-tournazy ary ingahy teo nigiaka café are le tegna doany courant fa tsy zaho gany are mipody anah fa mandeha aminazy reo zalahy za fa izy. Oh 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 are zalahy za mizaha afara fa lany mboay keto ro anareo e hein. Aza baka sy tantanare zalahy. Hum oh oh hijanogny hely e. Manakory vero mandigny tsika ro ndreo e. Ambony tanety. Za aloha zava azavakiagna aloha e, de anah fa tohizo na dia avy nahataiza an'izay aloha fogna. Aa ary lasa koa zalahy saika anah igny e. Anah aza mitodiky, avelao agny izy lôso oay. Izy igny ambelaka agny. Fa fahandronah zany. Ô zalahy, tandrigneso raha volagniky e, sao dia nareo koa misy problème hely ara-tsofina. Raha manakory zany raha misy ino? Atsika hipoka hidrika agnatin'ny lavabato io ke eto ny olagna sode zala mifitro diran'andro atsika e. Sady ino tokony hanaovagna zany rô? Za aloha fa tegna tsisy dikany zany e, fôtony tsisy tokony tsisy radio carte atô ke ndeha rarahigny hihira fitro. Zany raha mbô diniky zalah. Ana mora lefy koa na karaha fa ny fitro zao, tegna lefy be zany le zalah to e. Efa nambara ty teny gasy mazava tsara e, aza mifitro. Hitrika amin'izay tsika e! La olona efa nanota fady e, ino raha azontsika atao niany e? Ehe, mangina fô, sao de regnindreo agny. Izy ny raha ah zalah, akanjonareo zalah misy elah hoe atadoroagna zahavagna lalagna midriky mankany. Eh maty koa tsika tô, mbola le zalah mbola nivitry koa zalah. Oa rô, anareo mipodiana e! Anà mipodiana fa tsy sahy lanay ona, anà no ampimisy maso ataoko amin'ny raha ataonay tô. Atsika fa tafiditra tô kemba le bôjy ah atsika fa hiditra fogna eky. Anà boka andalo ôka rô za andeha hivony tô tô. Zay mahita anare tany mazava rô zalah. Mangilitra zalah eh. Anà mbola ela e fiainana ry zalahy eto e. Ary io problème mety tsy ampy tsy ampy dose donc ry zalahy fôtony café tsisy, toaka lany, zany mahatonga ry zalahy eto lefadefaky satria tsy ampy dose. Azovy avy mipetraka agnabon'ny seza volamena be io. Hatsaragna mbô avy karaha anjely. Magnantogna ato are telolahy ary tsy mila hela, malakilaky. Oh oh, zany eh, zokizoky mandeha aloha ka zany zandry afara. Dana le zefa hoa. Raha masiaka be zala zaza la tsy avy aroy eh. Ndana ana zokizoky. Ary le zala magnaraha edy eh, sao zaza raiky fa alefanareo agny. Entigna anare jiaby eto vao misitrnareo fa reve milahatra aminaha aloha ake. Izy io moa madamo sa mademoiselle direct atao fanigidikigny raha e. Anah moa ty vadiko vorondolo rô. Aha, tsisy tsisy resaka zany ndreky fa ty ty vadiky mpanankariagna. Ao milahara tsara. K'ino moa raha dianare malôha? Ah, i raha dianay o tegna tsisy raha hafa moa. Mbô ndeha hitady fanjariagna zany e, regninay moa tô zany tobin-draha tô amin'ny lava-bato tô iato, ke zany tegna anton-diao avy agny. Humm, ary tandrigneso tsara basy raha volagniko aminare, satria nareo fa nanota fady resy tam voalohany tagny. Ke ze mahay mandrengy zaha aminare io tegna mahazo ariagna akato, fa le sasany le tsy mahay ndreky mazo ramborambony fogna. Ary aveko koa, hitanare labozia mirehitry rô, izy rô kô maty, maty koa re, izy kô velogno, velogno koa re, ke nohon'izany mila miezaka zany re beka tsy hifatesan'le labozia. Azo avy aminare telo zany koragna voalohany. Le Zefa e, anah mbo zokizoky e. Ah, hitanà madama, magnanjao bôka tany koragna. Zah io tegna te hikoragna be aminà ô satria zah io mahita anà io tegna voasariky. Tonga de fa ny marigny fogna volagno fa aza vilivily koragna fa labozinah lany e. Ya, tsy zany bôka zay fô landegnanà bôka zah tegna mahasolo toaka anah tagny ke fahitavako anà zany tegna miady amy haigny anah satria o toaka anah tagny fotsifotsy anà ndre malandy. Tegna fagnaraka aminahy koa asa manakôry nao asa Paris doko anah mbô hiaraka aminahy. Za ampitovizina amin'ny toaka rô, tsy ankalefaka za. Hafa koa. Mbola adimbo agnanaovako zoroty. Haintsika magnano an'io. Ah zao e, ah za moa mahita anah io eh, mitovy le fitiavako kafe, za koa tsisy anah mety malibolebo haigny anah. Hum, are raiky koa midira. Mba hanakory eky labozia fa afa ho lany raha karaha labozia io or ozy ko lany maty zay tsy varany avelao samy miara maty ato e milaza andeha aminazy ah madamo ah mijoa aminakahy teo azafady eto za mba rahanao aminjay regninah tsara be kiraha volagniko Anady magnantony zaha tô. Bon tsy magnino basy zaho avy ty niany fafazako fô ty niany tsy hevitra lasa miara maty. Hay tatakarako itsy rabekiny. Mbola magnako azy. Humm faparaka ngiahy. Oa zala nivangona ngiahy tefa maso eh. Nasaiko zaho marigny na ao anà no nahazo ariagna akato. Zany madama? Ya satria anà tegna masaiky zah. Dikan'izany tena nanana ny fagnitebigny? Ehe tsy haiko fa anà no tegna nasaiky zah hoe anà mahazo ariagna akato. Fa zao izy, zah le ariagna nitadiavinare tato, aleontsika zeto hody. Tsy tsy marigny aminahy zany madame o! Ke zay izy tsy raha azo ke direct hody ho azy, tsy possible aminahy zany. Afa marigny edy raha volagniko zany e, anah zay zany kofa mandika zany fa diso edy. Ke ariagna ke fomba karakory no maha ariagna anao, anao kone ologno e, mbô misy aminay akagny anao. Magnaraha zah, mazava? Io koa zany tsy magnino. Oa zah, aleo antsika zany e! Raha ndeha moa tsika izy la karaha atao lalagna anah ndraiky mantagno mankany. Zao izy. Manomboko niany zaho vadinà ary zaho le ariagna nitadiavinare. Aleo tsika hitreka ato agny amy rano tô agny tsika ave tonga de efa miboaka am antanagna agny fa tsika tsy mandalo amy lalagna niboazanare igny eky. Ary eve tandremo ambaranare hoe tany nahitanare zaho. Eh basena are mahita raha mahazo reo e! Are mijaly mahay mijaly fô mijalijaly mijalinare ze jaly mahazo reo izy ko ambaranare olo zaho. Zay eh, antsika havy za handeha hely am baban'i Jao aka. Ke anah mijanogno hely agnaty tomobily ato madamo eh. Ino ko moa raha tana am baban'i Jao aka? Oa hay na baka namagna azy re ke atao akory tegna tsy afaka koa fa mandalo ety afa te handalo aminazy io de korokoragna hely. Aza mandeha antany hafa edy eh, ve aza hela moa zah diso ka mandigny akato. Calme avadika anah ô, matokisa zah anah. Zay edy eh handeha mbalôha zah. Karaha fodifody tragno izy io zay ndraiky varavaran-kely magnano misy ah moa izy tô misôkatra fogna. Ody ato baban'i Jao ô! Mandroso a! Ino moa ka? Karaha mantotototro eo ambonin'ny sezy. Eh kabarin-draha kony ato eh! Tsy nety nipody ry zalahy rehefa ho herignandro zay. Tsy efa zany moa raha nambarako anah voalohany tagny koa tsy mikôsiko hely ho zah mandeha agny. Tavela, vita. Eh menomenona kabaka efa namboariky. Efa mitovy amin'ny tsisy regny. Maty anaka eky ndray mitoraka aty ke. Magnankory eky ho avintegna, haigny miha reraka. Zao rô raha ambarako anao eh! Izy koa tegna sahiragna loatra anao akato am velon-tegna, magnatôgna zahozaho namanà agny re mangala vary fôtsy. Hita moa rendre fa somary kônkakônka afa antihantitry ke. Midira magnano tsy magnaja aminay ka fô ke na kôfa raha ôhatra mananana hirigna anà fiainagna eh! Sady mahazo vôla par mois anà sady nitonga vary fôtsy. Oaa zalah! Ah! Andraso malôha le poetiny e! Saigninakà mbola tsy mbola tsy milamigna satria mbola tsy kely fagnahinà mitsy zanako maty zany. Andraso malôha. Koa mijiboko masôva io mbola tsy miboaka zare. Zay vao tegna resy lahatra za fa tsy velogno zalah ry zalah regny eh! Ya ehe eh! Alamino saignina fogna eh! Za mô mampahery anah andavanandro ke zay handeha ke zay koragna fa tondraky misy vôla hely 40. Ya zalahy eh! Misaotra fa areto baka namagna am tanagna atoy agny. Ary misaotra anao koa tsy nisalasala na de nisy ihany tsy fetezagna nataonay taminare tao zay. Afo mandigny baka rafotsy amin'ny voiture. Ha! Nahazo tôbily ma nareo? Tsarignina! Miboabaka anazy keo hitanareo, hitanareo rô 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 talandohany rô. Aa! Ny ananam-bôlana zany ankia rehetra efa mandeha milliard eky katikaty magnan'iro. Zany mbaka fa tsy koragniny eky moa. Anà koa mbô hisangavigny misangavigny fô moa. Tandremo misangavigny elôha fô diaviky. Tsy haiko baka rô antony isangavitiko am raha magnan'io eh. Ya, ya, misaotra vôla rô eh. Ya, ok zany e. Magnino moa ko tsy ela be magnania mandeha kagny? Ha, vedenao ady fa eh zalahy. I baka ka i tanà stage antsika isangavigny tomobilintsika. Aiza ko tany sangavina neky mala eh, misy olo eh. Volao moa tobily antsika andeha, za zandry efa tianjokanjogno zesta amin'olo am lalagna jiaby regny. Ok bebe. Ary malaky antsika zagny, vetivety kony fa tonga am tanagna edy e. Za tena gros mbô gaga e, ah tsy karaha nijibiko e tsy ampy une minute direct fa tonga tanagna aty, tegna tsy mampino. Hay misy hery hafahafa fa tsy hainareo. Ke izy ka zay baka madamo tonga tanagna, ke raha tiako ambara eto zany aiza moa le hariagna andehanay io, hatreto ne mbola tsy hainay hoe aiza razana e, karaha mbola raha nindesinay nandeha tagny nindesinay nipody, ankoatra ny vilagny nindesin-drano igny. Za malôha tegna tsy faly malôha e, diantsika tagny karaha very maigny. Ha, na zay ke volagny nandesiky tagny very ndesin-drano akagny ke tsisy raha tsy haiky aby raha tokony hitantsika ke zay. Ino moa raha mahataitra ery? Ary ze io samy mandiana mody fa misy raha miambigny ery ambany koboaninareo agny. Ino? Indra miambigny zahay ambany koboaninay? Ndà fô mody fa agny ery mahita azy. Marigny? Wa, za ze zany edy fa mivôlagna e! Ndà mody. Ah, ô le zay fa antsika rô handefa hay be mô le Joy niany tsy raha hagnaraka antsika. Tegna marigny mihitsy raha volagninà zegny e. Ke magnoloagna zany madame aiza manakôry nahy karaha ndre fô nivolagnà fa mba tsy hanazy vava za. Manakôry marigny fandehananahy tô tsy mazava aminahy. Oa, ino moa mahatetetrena? Za vadinà ankilana ake fô. Ah, dikan'izany za zany tegna tsisy raha makoropaka. Tsisy raha mahakoropaka anà zany e, za fogna za fa manga dy lagnitry, miandra hely boka mizaha lagnitry edy rô. Zay zalahy fa zavo raha ambany kidorona ihany e, koa tsy mahafapo anareo mipodiana ataoko anareo. Ya, izy koa mavandy baka azon-draha fô. Ke misy raha magnanjagny ambany koboana nahaka aminjy io. Ô le zay fa maraigny koa zala fankahita edy za raha ambany koboana zegny, asa ino raha hiboaka ka. Ia zala. Hitanao chérie, ato e, ato tragnonay, ato ndriky ka papako fô ato fa izy tsy manambady, ke na koa tonga akao tandremo fihetsika fa le viako zany masiaka zany. Na papana ze efa reraka ka magnisaka vôla mety tsy voahisany le fitia zay. Zany efa feno vôla agnatin'ny tragnonay ka amizay. Oa, ana fa kony tsy mino zaho e, aleo boka tsika hiditra eka ahitanao azy. Mafy enah zany e. Mody e! Ô papa e! Azovy ma zany? Ah, le Joe ty! Ha! Nafy ereo! Woo! Mandroso, mandroso fa azafady miodina ambadika fa raha tonga dia efa lasa hasitry raha ty ato e! Ino zany? Tsy tanà matanety be toy ato. Moi! Vanta eky Zagnahary ei! Raha ataoko oriky vola be feno tragno tô. Izy tô ma raha magnankôry izy tô zalahy? Ny inona niforognan'ny raha ty an-tragno aty ato? Avy ake papa mandamigny koragna mikasika igny fa avy eo alohan'ny koragna aloha ty vinantonao e. Raha izy ndraiky chérie papa, i papako. Zia fa haiko papanah io e, retsy le poetiky nagname taratasy azy. Tiako milazana le poetiky zany. Hoa, haiko fogna. Eh mandroso anao ravinanto eh, tonga soa agnaty tragno. Ke aiza mihafahafa fa ninare tragno toy ato, zay tô raha fa magnantô edy. Ya, misaotra papa. I ma tanà igny. Anabaka magnana raha tanà ke. Ino koa ma raha atako? Ah! Ah! Tô dira sedy gony tô. Io ma agnatin'ny gony reto. Ah zalahy eh! Mbola be question, sokoafy raha agnatin'ny gony io. Ela ndôko tagnatin'ny tragno de tsy nahita gony be nagnano tô za io ma raha agnatin'izy tô eh. Zahavo lahy eh! Ana tô zala fa mpiry ampody koragnanaka, ahazo tefa tsofigny baka na ino niany. Ao, atôvy fogna. Ary anao io moa tsy naty. Ha! Vaiavy tô hafahafa toetra, za mitsy raha irina aminakahy za hifoaty, sao dia efa misy olo hafa nampidirina tagnatin'ny tragno tô ay. Humm! Karaha feno tany malandy rimba jiaby, anao tô moa lasa mpamosavy? Azovy moa zinarina sana zany e. Raha azoko tsara zegny anah i mpamosavy. Paha aza misy. Ary ino bora agnatin'ny gony be agnambany koboany reo e. Reraka koa za manotogny raha aby reo, mahay vondro fô kozy tô e. Aleo zahavantsika azy, vahantsika amizay. Zahavo. Moa! Mbola hefa baraka latsika tô ô, vaiavy tô toragna nahita vôla. Tsy nahatanty nahita hariagna azy tô lahabiny e! Humm mety zatra fahantragna mitsy vaiavy tô toragna be ke! Amlay dikipikipegny hely. Ody! Ody ny ato! Mandroso anah fa vonjeo e! Tegna. Oa! Nanakory misy tao tato? Ehe, tonako ny madame Onah tô e! Oa! Madame Nao? Ah ah nakarala ny fagnahy ndraiky. Ehe, i ary ino ma raha agnatin'ny gony reto ka? Ah ah re re zahavo io vôla. Moi! Nahoa moa raha tô tagny moa? Le voalazana indrindra. Ana moa tsy naty manay. Ah oui, ana ny andro toroavako anao e. Zagny edy rajorana aminakahy hifoaty zagny rô. Tô baba tsy maty. Ah izy tô ndraiky mbô ela mbô ela ty nitôtry e. Ambilay rofy kely e. Eh eh ino ma raha karaha. Amiagny fofok'aigny. Tsy raha olo. Hosokoseho malaky feladiany. Tsy raha olo setriko ny dirofinareo. Feladiany hosokoseho. Dreo izy tanay. Ah nahazo aigny izany e. Ah eh moa zazana. Ewa zaza vadiky. Eh, tsy agny eto. Ya, mandalo eh. Tsy mazava aminakahy raha tanora. Azovy na koa moa lalatigny. Io ko lampandeha ake fogna eto anao mbola tsy te. An, averiko vadinao. Izy koa vadinà boka anà fa tonga de hosta magnaraka azy. Aa zao raha natoragna anà madamo ananay tavôly hendrakendrika toragna be ty. Tegna mazahoana vola aby regny. Ah, namokotra ny tia zany. Fa tsika zay manomboka lagny niany magnano good bye jaly. Fa tsika zay zegny milomagno agnatin'ny fanjariagnana. Moa sambatra zazanay managna anah. Ah, matokisa vadiko ampiadanika ianao. Io ambozonay ataoko volamena eo ake navetan'ologno hoe be volamena ake agnarana anah. Za moa be tinana amizay be volamena. Lany fagnahy za miravinantona ka io karaha izy tsisy lamba marobe ndesinjay ndesiny avy agny nefa misolosolo lamba isan'andro ary tsara ndraiky nitsemboky lakozina misy hany masaka fogna ndraiky tonga ambony latabatra ake. Ha! Mahagaga za raha tô e! Hum! Lasa ilay korogno tsara be tsao la sagnatrian'ny vava tsy ho ologno raha magnan'io agny. Oa! Ana mba fankato. Ya, za io lanilany fagnahy hely za io amin'ny salon aketo mandinidiniky raha tokony mbola manjary vidigny. Za izy moa zany. Ya didiny aka fa izy koa fa tapaka eritreretina raiky vagna direct vagnetsika. Vola misy amitsika. E raha mahita baka fisian'ny raha zany akeo fa hono ah zanako lahy, azovy ma vaiavy io. Ino koa moa dirany dirany papa am raha karaha zegny. Ino heviny anao fa izy zegny tsisy. Ka le raha mampiasa loha za baka tsy azonao mihitsy. Io mampiasa mampiasa loha vola fa misy. Mbala ino koa idiran'ny fiasanao na ndraiky zany? Ravinato tsaritiko mitsitry môtro mandoky ary avy agny tsaritiko be entagna hoe lamba be firy nefa izy misolosolo lamba hanigny ake masaka fogna eh tsy haiko eh raha magnakôry loatra zalahy. Eh papa za tegna tsy azoko eh, sa fa hanty de azo retour d'azy? Zao zany papa ny atao hoe fiadanagna, izy mahazo antsika zay amin'ny fotoagna e, sao de mbola tsy azonao honogno fogna. Hum! Natanjaka loatra rô fiadanagna antsika zany eh! Na môtra efa tsy velogno antragno akato. Ya, zay papa fa za io misy tany mbôgna hely e, fa vinantonà ndraiky namana akeo. Oa madame ô! A madame ô! Oa madame! Ô! Ino to mandeha teza koa? Hitanao, za io ndeha hiboaka hely fa andeha hindriko papa agnatin'ny tragno aty ato e. Raha andeha he môna chérie. Za io andeha amin'ny manafo namako regny, amin'ny le Zefa ndraiky Betina. Humm aza dia ela loatra anakagny e. Ya, fagna fagnampin'izegny, sao de papa mitsikotsikoiriky anah akeo, aza magnambara raha maro anah fa izy zay ô tia ô mangalangala honon-draha. Ô le zefa, mbô hela eky le Joe igny, andro fa mahay hariva, i tsy mety miboaka. Sao dia hagnano poteau tsy mirehitra amintsika ingahy igny e. Ah, izy fa avy. Zahà ingahy fa mivaovao. Karakory zalah? Kaikôry, karaha taraiky zalah. Hainà baka aloka ela tragno tsy maintsy milamlamigna raha jiaby iny, zany nahatonga taraiky tegna ialagna tsigny zalah e. Ino e problème le manambady e, tsotra tanay reto zay antegna mahay lalantegna hiboahagna antragno aka, ary manambady zay raha vaiavy regny be kore. Eh, ajanony ho any koragna zegny e, anareo mandatsa hely fa anareo magnindry e. Tsy problème zany e, zany raha fatantsika raha karaha zegny e, fa misy koragna hely tiako ambara aminareo zalahy e. Hum. Izy mbola tenin'i madame tagny sao de hagnano raha tsy magnano raha tsy fatao satria o tsara ampatsiahivigna ireo aloha izy koa hain'olo secret mahakasiky raha atantsika zeto fa nasiany volantsika tô antsika veta e mamafa mamafa tagna ke zany ke antsika io dia ka azo azo lazaigny hoe midiaka toaka miala eto mba samy tsy handehandeha vava fa samy mitagna secret zay efa nandrify azy zay fa zay za te Oh, tsipitsipy kely e. lava koragna e, tsika tô higiaka toaka fa zany tsy mila ampody fa haintsika raha magnano zany. Hitanareo ingahy avy am 4 4 rô. Azo i le poekiny. Ya, le zalahy nanan-karena tampoka igny. Nefa tsisy dikany amintsika e, fampialadianakay izy. Samy mpanan-karena. Akôry aby zandry aby. Eh, mifagnajao, antsika tô samby misy papiny. Anà boka misy tsoako misy raha tiana koragna aminay. Hitanao zoko be, fagnajà fa antsika samby geda, tagna fô zay ambany fô izy koa resaka vôla, karaha fa ninay bebe mbany na tsara bekiny, zay mba za atao koragna tsy fagnajagna be karaha zegny. Zao baka raha are zany zandry fogna ry na tagny koragniny na resaka vôla raha koragniny na katikaty zany. Za volohany efa sola. Zandry! Za bôka hitako mampirehareha anah katikatinah. Ohatrino ma vidin'izia ampodiko vôla, za tsy avy andeha Antananarivo agny fa io fô eky vidiky. Tsy voavidinareo re zandry, tsy voavanganareo vidin'io. Matoa izy voavidin'ny vôlanao, égal zany zay mbô misy vôla mahavidy izy io. Ehe, ambileo ery zalahy reo mbala hagnontaniako zare tsara be ny ze raikiraiky aminjare telolahy io am fotoagna raiky malalaka tojiky am lalagna, agnontaniako tsara be na tegna vôla azonjareo na nazy vôlamena ery zalahy tagny. Ya zalahy e, misaotra re fô mandalo za fô am magnaraka tôzy tô vôla e vidiananare toaka. Zay nge tsy milay. Eh ndesina ataoko fô moa zay mbô misy fa izy koragna nahy tefagna izy kô raha be o katikatinah vidiko za. Ode! Ô le poetrika e! Azoviko amin'ny tadiny amin'ny andro aliny be zany. Nda zany zahavo e. Aiza moa re tato ô? Wah, aiza la? Azany tsy fa zalany gikatoka. Ah, mandroso anao ô. Midira. Mandroso. Avy baka ato ao izy ny tromba. Ah, mantentera. Ah, akory. Ah, indeso ve tsabona mo androko ny haligny e. Ai, ai baka mba loatra le koragna anahy tagny fogna. Katikatinao za bokako vola, ke zegny mbola tsy pare moana aminazy igny. Eh, ry zalahy, ry zalahy. Are moa raha ankalefako ologno sa raha mitsapa fagnahy za? Aiza ke amin'ny andro aligny jiaby koragna fa tagny tokony amaraigny re mipody mikoragna zany moa. Olo jiaby ze fa mandry sady ena fa mamo fa tsisy raha azonà honogno raha koragniny eke. Are tô moa mbala tavela tantragno mba hiavy taiza ko za? Tsy zagny baka zy moa vôla ato fa tsy hay raha atao azy. Tsy hay na mba tanazaoko tô vôlanahy tô. Taiza moa nazahoanare vôla? Inona mpa misy vôla re io ô? Mbô mba razaha baka. He, tantarako raha hana. Ke le tantara baka nagnanjo. I raha io baka avy ta vadin'le John e. Ke na misy vôla zahay io avy taminazy fô. Satria izy igny tsy ôlo. Nambarako anah lalagna mpomba zay avy tagny najibony an-drano boaka an-tanà. Tegna gaga, vôla avy tagny izy zegny fa tan-tragno tonga tonga ho azy. Olo avy agnaty ala tagny tanjava tandava-batagna nazahoanay ho azy. Zany izy io han! Ah! Eh eh! Nanambôla edy re ze ô! Ke ho zandry, ary nanakôry moa nazahoana an'ihina ity? Eh! Ah ino moa planning ato zalahy? Zany zalahy tsy ambarako areo eh! Za ve vetaky? Zay rô izy eh! Oui! Fa baraka za to! Anareo ingiako eh! Ah mbô fanako ery zalahy re fogna kinehinehiny-jare drandragno. Raha nagnino madamo ino raha matezena? Misy tsy nahatambavana manary egny e. Ino? Ke Yvette ndraiky zay izy io? Eh, tsy hay izy zany e namana tsy nahatambavaka e. Mba azonao zalahy. Ary igny edy raha efa nivolaniko taminareo ny fiaparako nafy taminareo edy e. Ke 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 zany tsisy fagnamboarana ke madamo? Ehe, tsisy eky raha ny raraka. Oui. Ah za tsy maintsy agnaraka anah fa izy ko veta ry olo aby reo na zay akato za tsy maintsy magnaraka tany ombanah fogna e, zay tany zay tany donany retiny. Efa tsy possible eky zany e, za ôlo andavabatogny ery antanety. Ke ke ino aminjay madame tokony amezana ino raha tokony hevitra amezana za farany mba ampitagna ariagnaregnana akambadiniky fa ry zalahy na tana vetagny tsy hoako fa za fô ko zahaviko ne. Efa tsisy varany e, tsisy raha azoko ataona, zay le hoe tsiambaratelo tsy azo ambara olo telo. Mbô manakôry eky le vieux ko mahita ariagnany aby io izy ko mifafa tsy ndraiky mampitapaka lalandraho eky. Eh tsy haiko fa rehefa ny feperako e, fka aminahy ny adidy fa za handeha e. Ke ary zay ke efa andeha na zay? Handeha ino ko mora dohoko ato, raha nivolaniko taminare ko tsy tanteraka nare. Narary eky izany e, za handeha zay hitako tsy fitiavana zahay. Oy, leveriko mba hipody ndraiky amin'ny fanankarena za nefa efa tsy hevitry marigny e. Maty e. Maraindraigny andro e, asa ino koa hanigny vôgno ambony latabatra ao zay. Fiadanagna ato tsara misy môtro velogno zay fa hany masaka magnantogna antegna. Ha! Karaha fa lasa kidoro-pamba kidoronakahy ty. Ô Jao ô! Ô Jao ô, raha nanakôry moa tsika tô zalahy? Karakôry papa? Karaha nipody amin'ny laoniny koa ny raha ty ato ay. Ehe, fa izy zay eh. Miboabaka an'Ambazaha avao koa ny ary aza ravinanto. Eh, fa tsy haiko ka fa nanjavogno. Oa, karaha nipody aminao sorte matratraka hely anao mihinamihina sigara io. Hitanao papa, anao tantarako raha. Nisy tsy natagna secret zany? Ya, tegna nisy tsy natagna secret zany nahatonga raha jiaby zio eh. Ody e! Ody! Zany, zany ry zalahy zany. Mandroso! Salama e! Salama! Nahagaga za e! Bamba io, io koa tablio, karaha nipody ndraiky fijaliagna. Are zalahy misy tsy mazava mitsy raha natanareo zany ozy zanako lahy ty e! Za ze lohan'ny papako io feno pamba amin'ny lohanazy jiaby za vo. Planakako andeha agnontany areo e! Sao dia nareo nisy namosa? Aha a, tsisy nagnaboaka secret e, fa anareo agny no tegna nagnano raha e. Za baka tsisy raha haiko makasika secret nareo zany, fa misy tsy natagna vava taminareo tagny asa nisy fadin-draha tagny na nisy tafina raha tsy nanjary tagny, izy izy mahazo an'le mahazo antsika jiaby zay, asa zôvy, ay ngiahy fa telinareo igny aiza? Za aloha papa tegna mieritreritra aloha efa ndraha laolo io nagnano raha io, satria o i rehetra zay nandeha nagnano mission tagny hafahafaha de raha tany ngiahy e, tsy maintsy izy fô nagnano raha e. Za tiako ny avy tantragnonazy tao e, izy fa tsy eka. Tsy eka o? Ia. Eh izy mihitsy zany nagnano io. Zao zalahy e, raharaha baka izy toky e, nandalo foana ny fiadanagna, ke ty fahantrana ty donc anjara sy lahatra, ke za zalahy mipody hamboly antanimbary akagny e, tsy haiko donc raha atanareo fa mbola akagny tanimbary anahy akagny mbola malalaka. Ya, za niko aloha papa tegna mbola managna eritreritra fa za nipody ndraiky e, nirahiko madamo anahy igny. Impody aiza rô? Hitety ala igny? Ya, tsy maintsy agny andehanako farany fa tegna tsy possible aminahy hahantra hahantra be karaha tô. Ana moa raha hitady faty rô? Ody aminareo ato ô! Mandroso anao le poetiky. Oa reto oa iato moa raha nanakôry ka reto kidoro pamba ary amy talandoha na de feno pamba tamy kidoro doko are moa raha nifagnindry tamy valavo chance raha manakôry. Nisy tsy natana secret gagno reo zalahy eh! Zany mahatonga raha ty ke mimpody am fahantragna zay izy io ka planaka zay o ngiaha ande mpody antanimbary fô eky eh! Namanareo araiky lahy lehitsy ekeo igny namosa zy. Nampoe izy haligny nivandravandra zisky antragnonay oay. Izy agnano hiketrigny katikaty hely anaha igny farany nikapokapoko tany. Tandregny foko baka zaho. Tegna marina raha volana izy. Za keta be tô moa zalahy ry tana ry havandy aminareo. Bon, tsy magnino zany e, fa za io managna programme ndraiky ny hipody agny, esa manakôry tokony atako monsieur le poetiky, ino ino tokony ilaiko mba tsy hisian'ny raha karaha tô eky zany mba te hagnano karaha anao e, mba te te hijanona amin'ny fanjeragna be karaha ataonao. Za ndraiky anefa tsy magneky ingahy hipody akagny, izy araiky hamakivaky aty ala igny maty andalagna io. Mbala managna toetsaigny sy te hanjary fôna izy io. Zao izy e, taratasy fa mikoragna. Voalohany efa nameko are toy e lalagna ndesigny hanjary. Nandeha re avy avy tagny amizay ze tsy nahatagna secret. Zay le hoe mbô tazomy secret tsiambaratelo. Ke amy taratasy io avaky raha misoratra farany amy zo aka. Ndesy sao de taratasy igny rô. Zavako raha misoratra amy taratasy io aka. Tô izy. Io hitanare io mbô vaky tsara be ino raha vaky nisoratra amy farany ambany oa. Ambedy vakiky. Tsy azo podianagna faharoa. Moy. Eto eky e. Mazava zany, tsy mila mipody fagnindroa eky agny, mitady fady. Ndao tsika andeha antanimbary rô. Za papa tsy maintsy andeha fogna. Ary zay rô izy e! Izy koa tsy zany, ndà magnano tsy magnaja anah akagny. Ya heriny e! Notandregnesintsika teo Tsiambaratelo. Tantara noforonin'i Franco Razafimbolava.